financement avy amin'ny golf. Ny golf zany zay sport tsy fantatsika, na za tsy de mahay be an'le izy, kanefany tsara ho fantatsika fotsiny, tsiambaratelo kely: ny patron an'ireo orinasa ngeza be eto amintsika reo de manao golf daholo, ny patron ny orinasany Frantsa any de manao golf daholo, ny patron ny orinasany Nosy Maurice de milalao golf daholo. Dikan'izany ilaina zany tsika miditra anatin'le golf mba ahafahana mikasika an'ireo ataontsika hoe leader d'opinion, le olona malaza sy olona fantatr'olona sy olona manana andraikitra ary manam-pahefana, mba ho mankaty Madagasikara, mba mahafantatra momba Madagasikara ary mba hahatonga Madagasikara aty. Ka sorana zany ireo compagnie aérienne, ohatra Corsair anome billet d'avion anankiray izy maimaim-poana isaky ny compétition. Misy 10 le compétition any France manodidina ny Paris io de sorana koa ny hôtely de ny zareo amin'ny Golf du Rova, satria io moa président de monsieur le directeur teo, membre en comité monsieur Luc, de président monsieur Mamy. Sorana zareo satria raha tsy ty amin'ny Golf Madagascar le ny faran'le izy, raha tsy zareo le andeha hiaraka amintsika koa, de tsisy dikany le zavatra atao e. Ka tapa-kevitra zany zareo hoe anamafy ary anohana tanteraka, ary indrindrandrindra zany compétition 9 any de ny faha-10 eto Madagasikara zay atao amin'ny novembre, de betsaka zany reo mpilalao avy any ivelany ho avy eto. Ka dia rabasoa rabatsara, sorana ihany koa zany ny olona rehetra, misy député mpilalao golf koa izy zay manohana tanteraka ny initiative ny ministère miaraka am'le hoe parcours gourmand. Rehefa misy compétition de misy solontena amin'ny ministère any de manao conférence mandritra n'le sakafo miresaka momba Madagasikara, dia mitondra zavatra madinidinika avy aty Madagasikara, dia misy agence de voyage ndray anatin'le compétition koa mivarotra ny destination Madagasikara, de lamina be zany le izy. Fa nety satria be de be le tamin'ny olona hitanay andeha akaty de mety manao investissement aty koa zany le olona. Misy zany zao de zao tsika miteny zao te hanamboatra golf faran'izay ngeza dans l'océan Indien izy eto Madagasikara, zay hitanay tany vo indray mandeha fotsiny tany de tonga de efa hoe te hanao an'izay. Donc zany zay le izy, de manao promotion antsika zany, misy soirée promotionnelle zany mandritra n'le golf. Misy soirée promotionnelle io zany sakafo de le rangaty moa, le partenaire ty zany mivarotra divay, de zay ny asany, de misy sakafo de divay maimaimpoana no ameny. Afaka amin'ny Tsika zany zao misy hôtel zay hotokanantsika ary avaratra ary akaiky ny Voemar. Io hôtel io zany de afaka mandray na de le hôtel eto moa zany de somary afaka mandray ihany, fa ny hôtel eto de fantatsika catégorie ataontsika hoe 4 étoiles, fa quatre, fa ny hôtel zay ijoro am'ty taona ity de hôtel afaka mandray vahiny zay mavita mipaye ataontsika hoe any amin'ny 10 millions d'ariary any alina anankiray, zany hoe olona milliardaire zany. De misy hôtel ohatr'izay re hitsangana eto Madagasikara afaka fotoana fohy am'ty taona ity. Donc zany zava-dehibe zany no masatsika miteny am'ireny olona milliardaire reny hoe mitongava Madagasikara masatsy.